Misaotra anao hatrany, mbola miaraka aminay eto amin'ny Jimina manaraka ny tapany faharoa ny le Jité isika amin'izao fotoana izao hiresaka ny fanatanjahantena, ny vaovao, ny kolontsaina, ny vaovao hafakely ary ny anomboantsika azy dia ny vaovao avy any ivelany. Efa fantatsika hatrany fa tsy dia mankato loatra ny fitondrana amerikana ny fitondrana ao Korea avaratra amin'izao fotoana izao dia niverina nandefa fandrahonana fanindroana indray ry zareo mpitondra ao Korea avaratra milaza fa anafika ny Etats-Unis. Mandrahona ny Etats-Unis indray ry zareo koreana tavaratra nanambara tamin'ny tafika ho aminy ny filoha androany anomana ny misily sy ny fitaovam-piadiana mitily lavitra rehetra. Vaovao navoaka ny sampana mpampalala vaovao ao Korea avaratra izany ary izy ireo ihany no manampy fa miomana ny anafika ny tobo miaramila amerikana rehetra amin'izao fotoana ny tafika koreana ary anomboka amin'ireo nosy amerikana amin'ny faritry pasifika izany izany hoe Hawaii sy Guam. Ny herinandro lasa teo no efa nisy fandrahonana tahaka izao nataon'ny Korea avaratra. Totsy nampiontsina ry zareo amerikana aloha izao filazana faharoa izao. Korea Atsimo rahateo dia milaza fa tsy misy hetsika hitan'izy ireo ahafahana milaza fa tena miomana ny tafika koreana tavaratra. Ny manam-pahaizana ara-miaramila ihany koa dia milaza fa mbola tsy hananan'ny Korea avaratra ireo fahaizana sy fitaovana andefasana misily miampita kontinanta. Izay ny any Korea avaratra ho an'ny Amerika indray kosa isika eo amin'ny vaovao insolite. Ho any Amerika kanefa dia atao hoe mahafantatra azy ity avokoa ny eran-tany satria dia efa saiky mampiasa ny antsoina hoe Facebook avokoa ianareo izay mpanaraka ny Jimina zao dia mahafantatra tsara ny izay Facebook izay ho amintsika rehetra izay mananamana ao amin'ny Facebook dia mety vitsy ihany ireo tena hoe namana fantatra amin'izao fotoana izao vao manomboka izay hoe tsy maintsy olona fantatra izay vao raisina ho namana ao amin'ny Facebook. Ity tovolahy iray ity any Etats-Unis dia mananamana eo amin'ny 800 eo ao anatin'ny Facebook ary ny atsasany amin'izay ihany no olona fantany. Nanapa-kevitra izy fa dia tsy maintsy ho fantany avokoa ireo namany rehetrareo a na ho tetezany tsirairay avokoa ary ho alainy sary. Friend request accepted izay no anaran'ity tetikasany Tai Maurine ity raha dika amin'ny teny malagasy dia hoe fangatahana ho namana nekena. Nanapa-kevitra ny aona amin'ireo 820 sy 700 namany Facebook izy mba hoporofin'izay fiaonan'izy ireo izay dia aka sary azy ireo mihitsy izy. Ity tablao ity no ampiasainy eo amin'ny ilan'ireo namany ary eo amin'ny ilan'ny havanana kosa ny sarin'ireo namana azo ny sary izany hoe ny fakahita taminy. Rehefa azo ny sary izay vao apetra ny tony hoe nekena ilay fangatahana ho namana. Andao hivoaka hoy izy ary samy ahatsiaro hoe tony ahoana izany hoe miresaka mifankahita mivantana. Milaza hita Imorinina fa andany fotoana sy andany vola ity tetikasany ity tsy ho maika koa nefa ny tenany fa hipetrapetraka tsara hiresaka amin'ireo olona milaza ho namany ao amin'ny Facebook ireo. Ora iray farafahakely no hijanonany vao hipika sary iray izy. Afaka tsara fahiny ihany koa no ampiasainy itony mampiasa pelikula itony. Raha numerika mantsy no ampiasaiko izy dia ao anatin'ny roa minitra dia ho vita ny fiaonanay. Andany vola aho izy amin'ny lasantsy ny fiarandalamby na fiaramanidina ka tsy tiako ho vetivety foana ny fiaonanay amin'izany. Eritreretiny aharitra telo taona ny diany raha toka tsy miampy ny isan'ny namany fa hijanona amin'ireo 800 latsaka kely ireo. Dia efa nanomboka herinandro vitsy moa izay fitetezany Tai Maurine ireo namany eo amin'ny Facebook izay. Izay ihany koa no entsika miampita eo amin'ny lafim-baovao manaraka dia ny kolontsaina miaraka amin'ny Andry Lalain'Andriamasy. Miaraba anareo mirahalahy indray dia miaraba ihany koa ny any an-tokantrano amin'ny vaovaon'ny kolontsaina ary herinandro katroka androano nafatesaniana Rindra Rakotomavo artista nanana izy azy teo amin'ny zavakanto hitamaso na ny art visuel famitiana ny tantaram-piainana sy ireo hetsika mbola nokasany atao no tanterahana aminao hotanteranao ato anatin'ity sarite. Teo amin'ny faharoa amby 30 taona ny Narindra Rakotomavo no namoiny ainy. Namela manano tena sikambot iray izy taorian'ny fahalasany ny talatalasa teo. Fantatry ny rehetra tamin'ny sehatra fanaovana zavakanto hitamaso na ny art visuel. Ny taona 2000 no nanomboan'izany tamin'ny alalan'ny fanaovana sary hosodoko, nitatra tsikelikely ny talentany ary nanomboka ny karakarany hetsika hositry Narindra sy ny namany ny taona 3 sy 2000. Tena hoe fahatsiarovana lehibe aloha dia ny tsy
tsy ho voatanisa betsaka betsaka le izy fa anisan'izany ny hoe teo amin'ny fikarakarana ny hositra izay fampiratiana lehibe anankiray isaky ny volana oa teo amin'ny esplanady ny rahana ny asa tena akaiky mihitsy. Taorian'ny sivy soroa arivo tsy nisy ny hetsika hositra intsony no tena nahitana azy tamin'ny fampiratiana maro samihafa ary nitoy izany hatramin'ity taona 350 sy roa arivo ity tamin'ny alalan'ny Rouge La Royauté izay natomboka tao amin'ny tala rariasina ny volana janoary ary notoizana tao amin'ny araka ho antsahavola. Misokatra ho an'ny rehetrarehetra malalaka tsisy fitopidirana dia indrindra fa ho an'ny mpianatra izay tena ny antony nanokafana an'ity izany dia be dia be ireo mpianatra mbola te hoe anohy ny fitsidihana metraka fanontaniana dia fantatra an'izany hoe izavy ireo mpanjaka nisy tamin'izany fotoana andritra ny fotoana fo ihany izy io satria afaka fotoana vitsivitsy eo izay a dia anomboka ny fitetezam-paritra izany hoe mitety faritra miaraka amin'ny fanangonana ny mombamomba ireo mpanjaka isam-paritra amin'izany. Tsy misy nofoanana fa ho tanterainy ireo tetika asanomaniny mba ho fanomezakasina azy io herizoa. Namboraka ny fahabangana ihany koa ireo mpiara-miasa taminy. Tsy nanelena ilay expo satria voalohany indrindra tena anisan'ny mifofotra tamin'ilay izy izay rolahy. Anisany ihany koa hoe tena tiany ho tanteraka ilay izy na dia nisy somary olana kely ny sedraina ary talohany nanatanterahana azy. Je comptais beaucoup sur lui aussi parce que nous avions en projet l'ouverture de la réouverture de l'école d'art. Dieu en a décidé autrement. Son chemin était terminé. Qu'il soit heureux là où il est et qu'il nous guide et qu'il nous aide. Aorian'ny fampiratiana atao amin'ny Louvre dia akaiky indrindra amin'ireo hetsika ny lofosan'ny narindra fony fahavelony ny fampiratiana mangaka atao eto amin'ny Arko ny 9 ka hatramin'ny 13 aprily ho avy izao. Ao anatin'izay vaovao ny kolontsaina izay ihany koa no hiverenantsika kely eo amin'ny resaka batobitra ambohimanambola sy ny 10 parti satria eny dia feno mozika tanteraka ary tena feno dia feno fandaharam-potoana mety elaela ihany isika no ilaza izay fandaharam-potoana izay anisan'ny tsy voalaza teo izao ohatra ny fampisehoana magi izay hitranga ny alatsinainy izany hoe ny alatsinain'ny paska amin'ny 12 ora maraina dia efa misy zay iarahana amin'ny Dany Wils ny ariva dia mbola isy indray ihany koa iarahana amin'ny Jasmin ny ariva dia manomboka amin'ny roa ora amina toerana hafa mihitsy ny isin'izay magi izay ary tsy manakana ny fisin'ilay fandihizana eo amin'ny plage hoan'olona izay mety hoe tsy te hijery an'izay magi izay ary fanamariana farany momba ny tapakila hidirana eny dia eny antoerana zany hoe eny amin'ny batobitra ambomanambola ihany no hahafahanareo mividy ireo tapakila ireo fa tsy misy toerakafa akoatra ilay hoe réservation moa izany amin'ny cabaret sy ny buffet izay resantsika izay fa ilay tapakila fidirana tsotra ihany izay fa dia isan'andro isika dia manome fanamarinana manome fanampim-baovao hatrany mikasika izay lanonana 10 parti izay iresaka ny fanatanjahantenintsika lafim-baovao farany amin'ny le Jité izao. Tombontsika amin'ny vaovaon'ny basket izany satria ao anatin'ny fiadiana tompon-daka nasionaly sokajy zazalahy zazavavy ilatsaky ny 20 taona isika amin'izao fotoana izao tapitra androany ny dingan'ireo fanontsanana isam-bolona ka avy fantatra avokoa izany ireo tafita ho amin'ny ampavalon-dalana. Ny ekipan'ny Betsiboka sy Tasy Aranalanjorofo ihany no antsy tafita any amin'ny dingan'ny ampavalon-dalana amin'ity fananana nasionaly sokajy zazavavy ilatsaky ny 20 taona ity. Samy tsy nahazo ava-tsisa efatra izy ireo nandritra lalao efatra avy tao anatin'ny vonona nisy azy avy. Samy tafita avokoa ny ambin'ireo izay hiatrika ny anjara lalao ampavalon-dalana avy rampitso ka ao amin'ny kianja mitafo mamasina no ifandonany diana sava arahany lalao ny orombe sy atsinanana ny maraina ary ny fiainana moromany amin'ny atsimo atsinanana kosa ny tolakandro. Samy amin'ny kianja ivelo mamasina avokoa ireo lalao ambiny ka ho eo amin'ny kianja faharoa no eo no bongolava sy melaka arahany lalao mivakinakaratra amin'ny vatovavy fitovinany. Lalao roa ihany koa no eo amin'ny kianja fahatelo dia ny fandonana alamanga amin'nandroy arahany fampikatroana tsimandrefana amin'ny boeny ary lalao tokana ho an'ny sokajy zazavavy no eo amin'ny kianja fahaefatra dia ny lalao matsiatra ambony amin'ny sofia. Eo amin'ny sokajy lehilahy kosa dia araka nefa nanampoizana azy ny filarana farany taorian'ireo fanontsanana isam-borona
Katafita hoany amin'ny dingana ampavalondalana tao amin'ny fondona A, Ianalamanga, Menabe, Amoromany ary Antsinanana. Tao amin'ny fondona B, Ibongilava, Atsimo andrefana, Iorombe ary Itasy. Diana, Matsetra ambony, Sava ary Loatra mangorona tao amin'ny fondona C, ary tao amin'ny fondona D, Iboeny, Antsinanana, Vakinakaratra ary Androy. Samy raraka ka angoronentana ody ny alakamisy izao kosa ny vatovavy fitovinany, Melaky, Betsiboka, Anosy, Sofia ary Analanjorofo. Ho an'ny fandaran-dalao ny ampavalon-dalana eo amin'ny sokajy lehilahy ao amin'ny kianja mitafo Mahamasina no eo ny Atsimo andrefana sy Amoromany arahan'ny fandoana Matsatra ambony sy Vakinakaratra amin'ny maraina sy ny lalao amin'ny Bongilava sy Atsimo Antsinanana arahan'ny fampikatroana Analamanga amin'ny Itasy Tolakandro. Ho eny amin'ny kianja Velomasina kosa ny ambiny ka ny teny songadina amin'izany ny fampikatroana Menabe sy Iorombe eo amin'ny kianja fahatelo. Ny antaranja bola kitra iraisam-pirenena aloha mialohany ijerentsika ny eto toerana dia isan'ny songadina anio alina ireo lalao ao anatin'ny fanontsanana hiatrehana ny fiadiana tompon-daka eran-tany taona 2023 atao an'i Brezil, ka ny lalao teny songadina androany dia fiaonan'ny Frantsa sy Espagne izay hiady ny laharana voalohany amin'ny vondrona misy azy ireo. Ho an'ny eto toerana kosa dia isan'ireo ekipa manana maizy azy ihany koa amin'ny sokajy divisiona faharoa ny ekipan'ny rantsana fanatanjahantena STK kadim-bahoaka, na dia anatin'ny fiangonana ary misy azy tia dia tsara toerana tokoa satria niatrika ny lomana sadalana tamin'ny taondasa fiadiana tompon-daka ny sokajy divisiona faharoa saingy raraka ka tsy hitafita ho any amin'ny divisiona voalohany. Ankalaza ny 50 taona nijoroana izy ireo amin'ity taona ity toy izao ny fandaran-dalao rehetra sy ny fandaram-potoana ao anatin'izay. Natokana hevitrika makadim-bahoaka amin'ny fanokafan'ny taonjoabily 50 ny rantsana fanantenana eny anivon'ny sampana tanora kristianina ny fotoam-pivavahana ny alahady maraina lasa teo. Rantsana velona iray anivon'ny sampana tanora kristianina izay fanijoro nomboka ny taona 8/17 lasa teo izy ity, izay mitaiza ireo tanora ny fiangonana amin'ny alalan'ny fiarahamanao fanatanjahantena toy ny baolina kitra ho an'ny sokajy latsaky ny 10/12 taona ary ny senior sy veteran, ny taranja basketball taniketsa lasy vavy ary ny taranja volleyball ho an'ny sokajy lahy sy vavy. Men'Andriamanitra repasoavana daholo ny olona rehetrarehetra, fanomezam-pasoavana. Dia anisan'ny fanomezam-pasoavana zany a ny fampiasana ny tena amin'ny baolina zany. Dia izay no alaina any amin'ny ankizy, satria hitanao amin'izao andro fiainana zao amin'izao fotoana zao a sarotra mitaiza ankizy, ary rehefa sarotra mitaiza ny ankizy a dia tsy aleo izy ampanaovana zavatra ty am-piangonana mba anana occupation zany izy. Ankoatra ny sakafo piraisana sy antsakirampidirana izay taona ny hevitrika makadim-bahoaka ihany, dia karakara fananana baolina kitra lehibe ny rantsana fanatanjahantena STK ankadim-bahoaka ny voalohany volana May ka hatramin'ny 30 Jolay ho avy izao, izay anasana ireo fiangonana hevitrika marehetra eto Antananarivo. Hatreto aloha zany ny tena asaina dia ny ao anivon'ireo amin'ny FGKM manontolo izay efa nandefasana fanasana maro eo amin'ny 50 fiangonana eo no nasaina. Nefa ny izy zany tsy maintsy misy any ny fetra izay ho tratrarina, satria tsy ho vita raha ohatra ao anatin'izay ro volana sy tapany izay no anatanterahana anazy. Fa dia zahana zany izy io a no araka ny fomba fitena ankehitriny mba hanara-penitra mihitsy a ilay fananana. Tanjo ny tirantsana fanatanjahantena STK ankadim-bahoaka ity nitory ny filazantsara amin'ny olona rehetra amin'ny alalan'ny fanatanjahantena izay efa saika natafita azy ireo eo amin'ny sokajy divisiona voalohany ho an'ny taranja baolina kitra tamin'ny taondasa saingy resy tamin'ny lalao manasadala ny sokajy divisiona faharoa. Haharitra mandritra ity taona ity ny fankalazana ny taonjoabily izay tsy farina raha tsy amin'ny 20 Oktobra ho avy izao ka ho amin'ny 10 Jolay ny ivon'izany. Mahery 20 minitra ny amin'ny valory eto Madagasikara hijery avy hatrany mety ho toetry ny andro isika ny amin'ny anio alina sy ny amin'ny rampitso tontolo ny andro. Ny amin'ny anio alina aloha izany dia 8°C maripana amin'izao fotoana izao ary latsaka 5°C izany rampitso maraina, amin'ny anora latsaka 5 minitra kosa ny masoandro no hiposaka. Rampitso 7 ny volana marsa dia mbola eritreretina ihany ny isin'ny orana, 7 hatramin'ny 3°C ny maripana, ary amin'ny anora latsaka 5 minitra ny masoandro no identika. Izay ihany koa no entsika mamarana ny Jité ny amin'izao ariva izao. Afaka fotoana fo isika dia anaraka ny horonantsary kung fu akademisy isika eto amin'ny Jité kosa, dia mifanome fotoana indray rampitso amin'ny fitora sasany veloma daholy. Information toute fraîche dans le Jité avec Formula. Formula sparkling white. Au cœur de l'actualité du Jité, en roulant avec Continental Auto. RTL, la nouvelle journée au théâtre.